Diso fiainana. Oa Raissa, amin'ny enigny harivariva fotoagna namekena, amin'ny fito harivariva zay etoa ndraiky zay vao namibalabala makitra avy agny. Magnino moa ngiahy anà magnano fagnahy magnano io eh? Atana poteau aketo zah mandigny anà. Aza tafa tegna fa tsy tiako eh! Tokony mivôlagna baka ngiahy anà koa fa tsy vôgnogno hagnano hasa tô eh! Tsy raha zah ankilikily fahana magnan'i. Eh azafady ary Melao eh! Fa hasantsika tokony tsy tokony atao amin'ny enigny zegny fa tokony ata haligny fogna e! Tsy mety am hasantsika zeto baka andeha harivariva amin'ny enigny zagny e! Tsy mahazo kil lastique baka tsika ko andeha aminjagny! Hitanantsika tamin'ny omaligny igny, azon'ny bonheur loatra, lany be tam bar ta boisson nohanintsika igny, tsisy lalahy nikajikajika tsika hely, diniho amizegny fogna! Eh raisa tsy zany ndreky baka zigny fa toeragna nandianantsika nomaligny baka tsy de naro ologno loatra ke tokotokony firy izy ko zany edy igny. Man tegna tiako aminazy koa ny tokony mba am valo aligny e na am sivy regny amizegny mbô maro tsara lalahy miboaka mbô mirendra halinkaligny regny. Aa ary alou basy atsika enga fa tsao de fogna tara aketo koa niany to. Ia alou sady za io kony tegna fa pare mintsy e. Ke otrino moa vola andesinà io aka raisa ô. Torinà koa niany miantoko ragiantsika any nah no moaligny igny. Ma, raha hialigny koa ingahy vola andesiko ekato e! Tsy haiko ndraiky izy niany e sampy antsika fa mila tsitsitsiny fogna e! Mila hoanigny miadagna boisson hoanitsika amizegny antsika ave mbô mahita kil. Eh zany raisa mety efa mahampy satria zany ndesiko ny moaly igny koa ke. Kay za ndreky tsika mitany an'ady ngia An? Kay ino moa menomenona am vaiavy maro any kakagny ta manambady karaha tsy manambady tsy haiko mintsy ny raha tiany hata. Ny amizegny ko ndraiky tsy de haiko loatra fa anapaka lakroa raiky aminjare tokony hahay ho azy nankôry moa zo akao. Maraisa oe! Afa manampôgno mafagnigny igny za ndreky raha atany zo akao mahita za mody marandraigny igny nagnino moa ozy izy tsy ialanao agny ozy raha atanà io ozy izy mandimby manimba tegna ozy izy aminakahy fa tsy tiako raha atany io magnano magnanagnanitra ka za mô zanany tsy zanany re fô anariny mô. Mma, ke tsy hainà mo hamalize zegny ngiah? Na izy miteraka tsy manambady akà ke tsy manimba tegna? Hum, koa za edy haiko hamaly zagny e! Pah! Izy edy ny tegna alefaka amin'izagny! Na izy minene magnano lalahy manambady miteraka avekeo aminjegny lalahy tsy mangala vady azy be eo izy magnano mankalkalefako aloha ke! Andraso baka izy io tahomiky. Hitako ndraiky kony izy eka raisa tegna magniry mahita za mahazo raha vaovao antragno anah ka za moa madio ary zanany amin'igny maro makotikotiky eka o zany donc hampirisika azy izy koa tahomiky hampandeha azy. Mpah! Anangy akoho anagno azy tegna aza andesigny miaraka amintsika e! Olo fantobobo be magnano igny manjary manimba raha fô. Ehe Raissa, izy koa tamagna baka aminjay tompantsika agny izy ielantsika. Humm anabaka ingahy olola koa raiky aminazy e! Ndeso edy izy koa ndeha fa izy koa tamagna aa tsy maintsy roasintsika akagny agnatin'ny roa andro ndraiky telo andro fô izy miaraka amintsika. Zay, atsika antotra mibaraka eto aminjay Raissa oe sady aketo moa maromaro ologno sady mbô môromôron-dalagna koa. Hum ah amin'ny atiavako azy mintsy place-ntsika tô eh ary hitanà lalahy rô roboka nagnano nagnantsognantso za handry mantsagna jiaby tamin'izegny bôka za mbôla nandeha nagnano bazary ampahitako zesta anah tsara be izy niany aiza tany tsy ho taitra e. Hama! Ty vaiavy nagnano bazary nantsôviko narandraigny. Ha! Gaigy izy ty moa raha mbô jangoraka mandeha mibara magnano ty zalahy. Ary za amin'igny mbô direct amy vaiavy koa eto. Vay avy am quartier nay re fa ty ndray tsy maintsy ahita clé fogna niany. Elando, ino moa zazavana vaiavy reo? Koa nagnano iza io tsy nagnaraka anah tato. Zavagna vaiavy re fogna, za moa tsy mampy anah. Ah madama, calme anao, izy reny e zanak'anabavy ke raiky amizy reo e, tonga de efa andianako reo zare fa ko magnano be be vava zare niany tonga de efa tefaka mandreky amy sôranjare, fialany an-tragnoko zay io. Magnano andian-trakoro nefa izy magnano jangoraka be mibara to. Anah vady aza magnanjaigny edy e, manimba revin'ologno. Nihinà fô hiasa lôha. Ambilà izy hagnano ny atany. Bon, andraso akia basy za e, za andeha hivôlagna raha aminazy malaky fogna de efa mipody edy za avy eo. Anao agny edy za hela e, anah ihany koa hela, ngiako anah igny ihany. Ma, mialà agny Raissa oe, are hita donc anao io e. Ma fa haiko edy, tsy dignino za tsy agnantogno zaha. Kay anah ngiahy takalony mbola andeha lenazy io moa tsy marigny zany. Pa i tsy konteny aby mety namana io ko nifampodika aminahy retry fa hela e. Hehe ya salut salut jiaby anareo e. Salut. Mbala tsara ragna ô. Hehe ragnana avy aminjao moa sa tô madamo ô. Oa afa haiko kony raha jiaby lalahy e. Anah tara amy namako i hagny. Alifasy koragnanare mantera mangala seza iza misy hegna maso aminakahy aketo bena. Eh, anah koa tsy sérieux eh. Zao basy izy eh, tô misy vola hely royal eh. Za ndraiky andeha agnatry anabaviky malaky fogna defa mipody edy za ve. Mampimoehy koa anah zagny, anabavy sa sipasipa amy tanagna e? Ah, i koa sipa, tsy possible aza andeha agnaty reto. Fa zio zany vahiny vo tonga nomaly zany. Anabaviky avy Ambatoriha avy agny izy de vo tonga nomaly izy nambarako anah teo igny de mba ndesiko mialamiala voly. Ok aloha fa za ve mipody e, za mbola andeha agnaty izy malaky fô. Tô samily ambiasanay za afaka migiagiaka zay raha giagiahanare nare. Ok, aza ela basiana bebe oe fa zahay miambenao aketo. Moi, karaha nanome vola ny clando. Mahazo aminahy fô izy niany tohogno. Tonga de vava no tsy miambela, tsisy kitsiky fa tonga de lela. Ah! Maditry zalahy zaza aminjeo e! Andian-trakory raha hialany avy amin'ny ray aman-dreniny avy agny nefa ndraiky amin'ny bara tany vonjeny. Tegna namiako vola izy madamo natany frais taxi moto fa za tsy tia raha magnan'io e! Ha, lalahy marigny anah lando. Naiza ny za fihetsikinare te igny karaha tsy fihetsikin'olo mpihavagna aby igny. Ary za nizaha vaiavy igny nizaha anah te karaha olo fihetsikin'olo mifankatia fogna anare ty. Za kony lando vaiavy e, haiko fô fihetsiky vaiavy mitovy za. Ah, ana zany ko Angela o tady temaraha. Zio izy fanambarako ana te zany kanabaviko izy io. Alô tsika andeha mo za zany fa tsy te hita ziketo. Sao de fa zany ihany vignitra igny tafipahako tefaka baka zirony ihany. Ka tsika tô andeha mandeha aiza? Allez rô antsika samby hipariaka e, ana mandeha mody de za aminjay andeha amin'ny anabaviko akao. Tegna ambarako izy baka hoe tany misy zanany fa sao de tsy hainy fô. Ya e, ka fiagna koa. Ah, hamaregna anie tsika fa miaraka aketo koa e. Ma, izy igny ngiahy tegna anabaviny marigny e, na zare ndregny fa lôsogno aby igny. Mangy ah, lôsogno fon'izy regny edy ho anao e, fa anah ndraiky nahita kilalao dôha e, saka avy agnambila vôla akeo e, giagiahako raha ake. Mangy ah, anah matokisa fa za tô tsy andeha hitsangatsanga miaraka aminazy, le andeha kikikisantsika aketo fô vôlanazy avetsika miala. Ehe, anah fô ko ndraiky iraisa oe, anah ny tiany fa tsy za. Sady lalahiny kony nga tsy de tiako loatra fa vôlanazy fô kony tiako aminazy io e fa tsy izy. Ma, miala agny raisa oe, havigny ôlogno nare. Ma, mbô nalaky e, hitadiko raha fa nilolimoe fogna e. Oakaty, mba sambako hitako koa vaevereke ka io ankoatra ny zanako i. Azovy moa zy? Oa, zy moa zany, ehe zy boka zanako talagn'olo. Nicole agnarany. Ha! Zanaka talagn'ologno? Kaiky zany anah ty o ka ty efa niteraka amin'olo hafa? Za fogna fitopitana isan'andro. Ahilagna an'izay ka ty na ho tsary namoasa raha zany taminakahy. Niany za vo nivolagnana zany. Ary amin'io mbola navonivonina za fogna raha e. Eh, izy io boka tegna marigny zery io, tsaiky tsy ambary koa na fisian'ny zanako io fa nijaly loatra izy tamin'ny mamaheliny izy nipetraka tamin'ny babany tagny ke avy e nalaiky, io tsisy problème zany io ko tsy magnino chérie io e. Ya, aminah boka mieritreritry hoe aminah tsisy problème fa zany aminakahy ka ty ambarako anah problème zany, za mieritreritry mbola za fô niterahanao, kaiky ianao efa niteraka amin'olo hafa kay, tegna vehivavy jangoraka mihitsy ty. Ah zalah! Za zalah tegna tsy ary nanegny nanao raha vadiko igny e! Isoeky nagnano igny zaho tegna tsy nanao raha zigny! Aleo za ndeha antipody amy vadiko igny zaho! Ss! Mandrera-tsaigny mitsy vaiavy ty! Oah Frederic, ke ampodinao amy jalinay taloha koa za e! Zay mbô fanedakadagna hely nanagnanahy hialanah koa! Zao izy ka ty o! Fiainagna ty hitanà fa miha-mahamay isan'andro fa za raha fa tegna commence fa magnino zany tegna kivy e, kivy tanteraka mihitsy za aminao. Maman, misy raha ikora- Oa Salama, nisy ologno moa tato? Mbola tsara anao. Ya, tetiteteko mama e. Ya, aveza mivolagna azy. Vilagny fogna edy e Nicole, ino moa izy? I, tsy zany baka zima maman. I, aka tsisy savogny anasagna lamba e. Oah, zy moa zany, avy akaiza magname zany? Ary azovy moa olo mahandro ka, anasa Françoise. Françoise baka mahandro moa za hiboka anasa lamba. Aa, andraso ka fatatete kely zay magname savony zany. Magagazaka ty o! Kay baban'ny zaza i kamo zalahy iny fa raha ilagna azy an! Na savogny zanany tsy voavidiny. Anà aza magnano zany Frédéric e, mafy regny zah kony izy io e, afa tagny edy izy nijaly ave nalay kely etoa koa ave ata magnano koa eh tsy mety zany eh. Zao izy ka ty o, volagno baban'ny zaza io agnome vola anare ivolômanare akato fa tsy raha volanà fogna ino idanan fa tsy raha volanakà fogna idananare akeo miaraka amy zanako ty, zanakà o babany tsy avy mi-demerde e! Zao izy ka ty o, sady zao koa e, lava koragna. Toa misy vola 300 toy amekenao. Hainà magnodигna azy manjary anao. Koa tsy hainà magnodигna azy eo anay tratran'ny taraiky eo. Za hipody mivadiky. Sady ataovy tsara an-tsaigninao igny efa lôvan'ny zanako igny. Manjary are o manjary zanakao. Tsy manjary are o miaraka foty aminaka ny zanakao fa za fa tsy mahavita. Ary za fa tsy sandriny kaloha e, andifasako vola aminà toy. Tapaka lagnany niany fifandraisagna antsika roa. Zay fa za ndeha. Oa, papa mandalo ake karaha tsy mivôlambôlagna, karaha nangigny fô. Zao izy zanako e, misy vôla kao nambelako am mamanao, anjara lôvanà zany, igny ivilômanao de igny koa zany fagnampiagna zay natako anare, zay. Kay na mô papa handeha aiza? Ana amin'ny papa mbola voasambasambana nidoko taminay tato aorian'ny mama fa nimaly koa. Ave na fa handeha koa mankôry eky velon-tegnanay tô. Ary ana amin'ny papa anvadinao akagny tsisy zanaka nare. Kay za ze takalona vaiavy tsy miteraka igny. Ana io ndraiky papa fa geda e mahaiza mieritreritry satria ana io fa ho geda. Mahay hantitry fô. Tsy maintsy za fô hikarakara anà. Ana zany anie mbola lava koragnana zany, zay fa izy e! Lerany foana ka manitsinitsy koa aza mandalo aminareo toy. Humm ô! Mafangaroharo zahay kiraha ny magnitry zany e fofony zany reko nefa tegna fanahimbo e! Afa tsy nangitry eky! Sa izy eka misy tromba? Mama me, raha zany kony tegna fa nampangandoha zaho e! Asa mbô ino kô ranomagnitry magnanjany? Ary zy mama vaiavy koetra be mbadika ka tegna mahomby zy. Amin'ny tsy vitany efa aligny izy haven-tragno mbola mitabataba koa ave mamo mamo raha tsy velon-tegna vaiavy igny e! Môramôra na zanako e sao de regniny ake fa misy vava izy magnan'igny tandremo. Manankôry mô hanigny ka ô mbola tsy masaka? Izy koa fa masaka hono ndeso atô fa zahay mbola meky e, nde zahay entigna bazary akagny. Satria baka igny edy raha natany lalahy te antenaintsika igny ke atsika zay tsy maintsy mampiasa vôla na mento o. Ke ampiasa vôla zany atsika maman sode tsika maty vôla e! Ke voataognana anah maman ekolazy neneko Françoise tsy vitan'izany fô ny tragno mbola ake matahorako maty vôla ake tsika e! Eh eh! Aza avela ho maty vôla zany baka atsika za tagnatin'ny menimeny zany fa tokony tso-drano amenare za hoe mba hampiroborobo le varotro atsika. Nda zahavo malô sabeda zany fa za zany ko tegna ty hihinagna e, mila mihinagna ve za mandeha. Ah ya basy mama zany zay zentany ekany sao de efa fa masaka izy e. Voilà! Ary ino mora hitsanganany vaiavy tô marikitry fahatamperanay e! Mbola tsara anao ô! Mamanà boake vaiavy hely tô moa e, regny koa ny kapokapokinareo eto an-tragnonareo tao e! Mamanà fogna ilaiky. Ma? Oa mama! Oa mama! Hein? Anà miboaha e, misy olo mitady anà ok. Ah ia avy za. Oa, izy ta Mona, mbola tsara nga? Hitanà ngia e! Vavavavan'ady mbô môramôra hely azafady, atsika tô sy ôlo samy mamelon-tegna, ary za amy velon-tegnanakahy aza volagnina, hitanà na tsy asiako koragna i raha mikasiky za aza volagny za agnatin'ny tragnonà ary atsika tô samy mamono tragno amy tragno tô, na magnano garbaty za ka na magnano ranomagnitry aza volagniny za idiragna fiaignananakahy, ary mazagna koa za madame maharegny misy raha lakomaigny mandevy mantsigny aminah ka za tsy mivôlagna. Ary misy raha masisisy koa ka regniky za tsy minena noho nino fitandremako fiarahamonigny tsode fogna maratra ka na aza adiradiragna madamo e azafady aminah zany. Ehe zy moa zany azafady basy ngiahy azy koa tsy nety taminah koragna igny ke na de zany nge mafy loatra baka doziny ranomagnitry na fa mpangandoha zah e. Ehe ngia iareto fogna zah kony antragno anah e zy moa antragnonareo hitako zy. Ia ngiahy misy raha hely ndreky iangaviany ke aminao e anah koa mitondra lalahy samy hafa andesina antragnonah ka Zah tegna miangavy anah aza atahita ny zanako fa lasa mampiana-dratsy zare de lasa magnaraka igny koa zanako aveke. Hitanah ngia zanako refa tôtô vavy hely, araiky 16 taogno, araiky 17 taogno ke tegna andrankandragna baka zare, sô de mahita anah de lasa kara tsy mety be zay. Ma madamo e! Je m'en fous eh, c'est ma vie zany. Tsy haiko fa de merde na namay raha tana zanakanahy fihezo beka tsy mety raha atako. Ary haiko kony madame zanakanahy reo samby isan'ny babany eh. Fahitako anahy baka magnano raha atanay atao fogna fa avônà fogna. Tsy atana hitanay. Zay madame eh fa anah aza mifampivolambolagna ologno ake fa ologno tô samby amy vie privée nazy igny. Point. Mama eh! Zaniako gedageda nitovy zigny tegna nivaliako eh! Ary sode izy mihevitry hoe fa za magniry fiaignana anazy hum Amin'ny firy lalahy misolosolo midoko ake Sanany amin'ny fantragno ave sanany mbola antany miambigny eke Ma ary mbô mahadigny raha koa lalahy miaraka amizio eh. Zao izy zanako eh raha iangaviany kena avy evilaniko Françoise sao de tafagnano raha magnani tegna very enareo eh fianaragna fô ataovy. Karaha misy lehilahy ndraiky namaniry Raissa nefa za nagnome fotoagna zareo amin'ny karaoke mibaranamagna eto. Nefa ndraiky fa lehilahy hafa koa dereka aminjareo. Sasy tô nihin namany. Ah, aleo aloha za ndeha agnatogno rô. Kô raha ôhatra miaraka aminazy mazoto tsy magnino fa afindrako amin'ny namany koa fitiavako azy. Tsy mila mpampianatra ianao de mahay. Wangy Raissa, tamponné anao eh! Oa azovy ngiahy a! Hum! Pe lando eh animbarako eh! Oa, ino ma raha mampisibisika anareo roa io eh? Misy problème moa? Oa eh, tsisy zagny fa rô boka misy lalahy avy rô namanay izy ndeha mampony zahay auto. Ay ve, zy moa zany ah! Atsika anie olo tsy mialonjafy eh! Avy aty fô izy kôfa ho avy, aketo anie toeragna fanaovagna karaoke io eh! Avy avy izy eh! Ah, mbola tsara re jiaby. Ah, salama anà ngiahy eh! Mbola tsara Lando o! Ary ry tony tsoko tsy hitako mihitsy e! Efa ela no hodidinako tagny. Oa, ana zay boka nivolagna hoe amy bara namagna de zegny zay fiteny avy tato. Ary azafady e, mbô asiavo présentation hely, azôvy mô ato manafolahy ato? Tsôha baka antegna tafagnanognano foagna foagna de manjary mivadika misy problème revontsika ato. Bon, anao basy zagnano présentation io azy basy. Io Lando o Zidio agnaran'izy namanay zy fa elaela ndraiky ninamananay taminazy. Ary io koa Zidio o Lando agnarany namanay koa zy. Ah, hay ve izy moa zany? Fa izy moa namagna karakory? Ale tonga de tsorinareo ny marigny fa aza aolakolakanareo le koragna, ohatra zay par exemple zao za agnambara ny marigny, zay ndraiky ray sahy miaraka zay roa, asa azovy koa miaraka amingiahy ohatrôhatra? Ya, satria baka handro io haligny, ary hainareo de andro aligny zany ôlo samy amy revinazy, ale zavenareo ny marigny. Ah, hein. Dikan'izany zany Raissa azoko tsara tegna mampifandona zahay ty. Ia, za tamin'ny voalohany igny moa fa nagnano présentation teo, izy ndraiky miaraka aminakahy fa izy tsy miaraka amin'i Raissa. Hay ve! Zy moa zany, aha dikan'izany mazava tsara fô za miaraka amin'i Raissa de anah miaraka amin'i Landoy, hay ve très bien, tegna hilamigny revintsika tô niany samy managna tompony ba. Ya zany masty Tsao fô ndraiky fialanjare mingahy tô izy io e Dikan'izany manafo tsy mila mirobaroba fa mila mi-calme normal Tsao fô boka lany vola aketo foagnanjare boka za ave. Oa ry Mela o, avy aho edy enao raha kindeha agnatry zany diboaka hely fa za zany boka tegna fa porotry marigny. Eh alô ngiahy malakilaky fa sadirantsika zay fa tsy ho ela andeha am karaoke etantsika ve. Ino angiahy raha atanà tô i? Nagnino mbola andona tana miaraka aminà ndraiky e? Mankarary fôna azy igny teo igny. Oa Raissa, za nagnavotro anah ndraiky mohalana ko nifagnondro te zare roa ike. Ino edy raha atantsika, vorivorian'ologno ake fa baraka be mibara tô tsika niany. Ao, ke magnankôry basy programme antsika e? Nefa zare roa amin'ny samy magnano petapetaka akekony e. Ela nagniriako zazy ah ka nianeky zaho ngiahy tsy Ah, ah, karakory zany manafilaha atsika niany moa raha trèfle amin'ny karaoke eto fô sa manakory sa tsika mbola nibalibalady ôhatrôhatra manakory Ah, ia tsy magnino zany manafilaha fa tsika tsy maintsy mbola andeha midisco hely atsika avy atsika tsy hijanogno eto fa fa Zay tegna misy raha tsy azoko mintsy. Raha izaho hitebaka edy e niaraka taminakahy. Zay mbola tsisy hoe fisarahagna manankory. Ary mbola tsy ary niaraka tamin'ny namany koa za ty fô izy nivôlagna fa hoe ary roa miaraka de namany aminjay nivôlagna fa hoe za miaraka aminazy. Zany izy io? Ah, zao basy izy rahalahy e, zany aloha tsisy problème, atsika tsy ady amizany, ary aoka hazava aminah fô fônah aza de ampidirigny amire loatra fô fa enah re goetra, mila vôla fô, atsika zany lesta ambiance fogna adiantsika aminjare defa vita e. Hay ve! Hein! Fiainagna Sodoma zany raha azoko tsara. Terre basy andefa mahita za tsara zare niany. Izy koa raha ôhatra fa eky nagnan'io edy toetrinazy zalah, ro hetsinahy tsy namiako azy tamy herignandro lôsogny e! Ha! Anà ty moa raha mbô fa lany vola maro koa, ary ninahy zany anie mbola roa hetsy e, fa nakahako ny tegna mampiasa lôza, afa enigny hetsy zay koa raha ataoko to- totaly edy. Nakako ny tegna maromaro amizany e. Ary zao rô izy e! Zao baka mahita zare magnan'ity arevo be io efa tsy mitsinjo vadin-tragno. Lany lany mirevy fogna vôla mbô tsontsonjovy ihany ny an-tragno e! Antsika rô ary mela fa tsy mipode rô eky e! Alô tsy kilefa fa za tegna fa tsy tia mipody amin'ny olo roa lahy rô satria boka za hoe efa tamponné ary tsy tiako boka landô sao de ho tafiaraka aminà ary antsika niany koa mama mô rô manjary tafamosa raha eky. Wangy a! Ana am hasatantsika tô mô mbola misy fitiavagna koa o ana oui. Humm za ngiahy hialanao am raha magnanjagny e ana ngiahy anako fa tsy hody. Moi ngiahy adiaso za fa za mbo andeha. Mba hafiriagna ma landoana io mbô mangataka za am ray aman-dreniko Safiky ery mamako akapoka fa maninonino fogna e am raha tanà io Antsika tô hiarakaraka am siny magnantô fogna Ary ery mamako akafa magnontany Manakôry mô anare tô ô karaha tsy mety magnano fomba Sao de na handany fotoagna za fogna. Koragna zany rô aza ta bazary tô e! Andraso na tonga antragno agny mikoragna zany. Ary anah nahaligny mô taiza anah kara fanaran-dregny vinody. Izy io nisy fiaretan-tory zay tagny tam quartier ny Manafonakà de tsy maintsy naran-dregny vonody. Hoangy a! Ary tsy vay avy ambadikinahy mivarotro tsy vakigny rô hono? Ma, tegna raharaha koa nihinazy io e! Mety nisara-bady dôko izy de nivarotro nagnany. Andraso izy amegny mbola tsara ve mô azo nonogno tsara be mô izy hitako. Salama nava Yaveh e! Raha ny varotra tsy vakigny ndraiky vary lava moa faragnany madame. Ehe tsy iny faragnany moa mitady vôla otrany jiaby mitady vôla namane mantototra bazary re. Ehe tsara zany ngiah no raha mahalafo. Ya e are na moa tsy vanga. Mava Yaveh! Anah mahita pôzy anah ze eto ken hinagna tsy vakigny ndraiky vary lava ndraiky makamba sy ny tariny hay tsy i fady vilagninah lesy ty azafady fa zah tsy hividy io eh! Fa izy ndraiky enah ko mivarotro hena, akoho, mbo nidirako ndraiky hividy izy fa tsy vakigny fady vilagninah madamozy. Zay fa mahereza anah mivarotro tsy vakigny eh! Raha azoko tsara zany baka i raha mantsimantsigny agnatin'ny tragnonareka mitofogny jusk'aminahy io edy ny mampangandoha aminazy fa tsy parfait nah. Enga ha, mantsy maty eky izy tô mô, nefa ndriky vôla e! Zay ngia fanangy anay oe! Ma, magnambanimbany zah vaiavy igny, nefa ndriky ale mivarotro ohatry zah ze toto ze magnano hasany igny. Agny ndro hafa mbola tsaroany fô vava natany zah teo igny. Manga! Tsy ndriky mbola andô eky miaraka am vaiavy malandilandy rô! Ia ngia he izy rô! Ary vaiavy niaraka nigaka taminazy tam bara tamin'ny antsika teto igny. Za fa mivôlagna aminà Raissa hoe itsy anabaviny zany! Mbola misisiky fogna anà mivôlagna izy anabaviny. Haiko fogna rô fihetsikin'ôlogno e! Bon, ampiangy aza he! Tsy maintsy korototsika rô fo niany. Hitako baka zindreo mindeha akoho asa ino koa raha agnatin'ny panier ka fa niany tsy maintsy raveko malôha le akoho an-tagnany. Ya tegna ampianà marigny za fa na ody aza milefalefa akeo e! Halako baka tsika niany vovorian'ôlo akeo ary tsy tiako za ndo resin'ny vaiavy. Ela ndô, azovina vaiavy mitagna panier io. Anabavinao edy izey. Eh! Môramôra na Raissa o! Tsangorakambavy be otra tanà io magnano mamimamaraha ke! Nanarena haligny fa nilefa zahay! Vadiky zitra tsy hay nampidiry tsara agnaty lavatsofigninah io. Aa! Nanjary nagnanjagny koa moa zy! Zao izy vaiavy e! Za tô sipany, olo miaraka aminazy, ary izy tsy hitanao isak'aligny tsy maintsy mandeha aminakahy akagny fô. Ya! Diso toboka malôha koa amy tagnana reto ave mpagne io reto. Are mbola mimalo, izy tô saka avy hentiky. Aha! Ambila malaky Armela, tsy nialan'ny vôlanao io. Zao izy Lando e! Za tsy angala baraka tegna bazary eketo. Tsory eketo azovy tiana aminay. Za baka madamo tsy mila raha mila. Mandeha aligna efa kara vorondolo. Anah fô tiako. Eheia, misy vorondolo ko môhôly tô. Hum ah! Mampimoenao edy raha magnanjany vaiavy tô! Ino nihinao? Za tsy maintsy mamaly! Tiako anao! Anao niany matiko fô anah niany! Za tsy maintsy mamaly! Ino ninao? Ataoko ninao! Ino ninao? Tsoahiko fa postisinà tô niany! Anah niany mbola mbola namako be io! Akôry tsy natsoaka postisinà igny? Niany mbola fô anah niany tô! Tô ninao! Avy tsôry malaky volon'ny namako io! Popo fô ngiah! Amezo mafy agny izy igny! Mbola tsy voatolafagna volo tô vaiavy tô! Ambilà volo tô le mena felagna be io! Ambilà volo anaha! Malandy karaha tenkabija! Mola ndô za tsy avotana eto. Eh! Ino raha tianareo? Miala kely malaky are misaraha! Karaha olo lefoko tsy mbo hitanareo olo vory re! Akory tsy postisina izy natsoaka io! Tsara fô izy tsy natsoaka ambony volona. Zao izy raisao mandiana nare sao de efa mampigadra za eto. Ary koa ndriky bazarintsika mankory am namany ke. Tô fa tsy meky. Ze raha tanare tsabo fa mahita za tsara reny ihany magnatôgnatôboka marika re miafangalisy tô. Zany henare karaha tsy anagnanare sy ny deravenare. Mbola hifankahita tsika mibara io. Koa mahita za saka avy mily fam magnaraka. Iala ndô alifaso baka tsika ko samby tompony handro aligna za mo tsy maseky anao izy anao mo anah mbola seky. Hein! Be vava nare zany e! Bon aleo tsika chérie, lalitsiko lefaka be ataoko ao fa. Ary volagno am vadinà tsara be zagny lando, postisy ny vadinà tô tsy azony io sady izy tô hiroako lasite. Mambola ko ny misy eh! Mbola mividiko ave! Sady zegny tohizo ny volo namako abe fa fohy be io. Ndangy apopo ndraiky le mena felagna be io edy. Manga hanaza mitsike mizagny fa olo ndreky nefa vory loatra sao de tsika mahay afabaraka aketo fô. Anah angaha calme fa regny tsy maintsy mbola hifanody antsika fô, koa fanody antsika am magnaraka tsy maintsy hemezantsika ndraiky koa. Fa landô igny ihany hariva izy koa mbola hitantsika am bara tsy maintsy korotanintsika akagny hindahintsika lambanazy. Oazala, ary tsy zaza igny toy a bazary ito? Karaha misy vary lava tsy vaky angamba. Raha miasa amin'ologno sa raha miambign'ologno? Andraso antonkero. Ino ma raha tanare bazary eto e? Oa, mbala tsara papa zay mivarotro. Ary aiza mamanare aiza? Izy nandeha nanakalo lamone okagny. Mijaly kony zahay okao e! Tsy azoko anie raha volagninare zany e! Ino ma raha tokony hampijaly anare ino an? Are kony efa nameko vola e! Mamanare kany efa nameko vola, ino ko raha hampijaly are ino? Ma, zahay akako ndraiky fa tegna fa tsisy kabaka e! Tsy hery miôva, tsy vakigny fogna, miala igny makamba, vary lava, ma! Mijaly e zahay. Tsy haiko zany e! Lagnin'izay aloha ny vitako amin'ny fagnampiagna anareo satria baka tegna le tsy tiako zany za ny fitany mamanareo. Oa! Ana mokato, mbola tsara vade e! Ay tsy fomba fiteninao e! Tsy Ravato toa fa Frederic. Mazava zany? Azafady e, ary kabary enao ô! Ehe, tsisy kabary. Za boka nandalo a bazary eto de nahita zaza reto. Tô zany raha nagnaovana vola namekena igny, nivarotro tsy vakigny, vary lava ave ngamba. Eh Frederic e, ataoko re afatory fa raha hevitry mivarotro tô. Ary vola namezana zahay regny Frederic agnaovagna velon-tegnanay akao ô. Ohatra hoe hanigny e, ekolazin'ny zaza re ô, karaha hifonty fôko ny varotronay tô e. Tsy hitagna ny tombony baka. Zany aloha tsy haiko e! Afa tapitry ny egny fagnampiako anareo. Izy koa fa tsy anareo mantatgna vôla igny koa fa tsy anareo nagnodigny azy, mitadiava asa hafa igny. Ôhatra hoe manatsa lamban'ôlo na mitadiava asa hafa zany e! Zay hitanareo fa mahametimety areo. Papa, tsy azo lefitry moa fahadisoagnan'i mama zany taminao? Rahely magnanjagny tsy voalefitrinà. Zay ka tokony mijaly mafy tsy mafy regny anah zay zey ary enah i ko antitry zao vita rimena tsy maintsy zah fogna na amin'ny zah tsy karakaraina tokony zah haiko ny karakaraina oe tsy maintsy mbola zah ko itarimena ka. Amin'ny andro tsy fantatra zany. Za hitanay anie Barikona tsara mbola tanora e! An! Mbola afaka mibalabala zany. Zany mbola andro. Mbola lava e, mbola lava be zany. Ma, za ndraiky papa kely tsy hoe magnanitra anao fa na ifagny am la vie tsy ho lany tô, mbô mitandrema fogna e, zany ka tsonjovy. Vavanà afodia. Zany tsy idiranà zany. Zay fa andeha za. Tsy azonà onony tsara moa vaiavy toy. Avy taminà no tonga raha jiaby io e. Avy taminà no tonga za tsy nandray andraikitra amin'izy ireo. Oa! Frédéric! Tegna loso ndry Frédéric! Ehe! Efa izy zay! Ma misy raha tsy azoko mama e! Ke ino moa mahatonga problème jiaby hoe avy aminakahy? Za moa nagnino? Tsy hainy baka zanako fisianao ô! Fa izy avy aminjay nandeha tantragno taminjay nahita anao igny de vingitra izy. Ary avy aminjay tsy nampoiziny koa fa zah fa niteraka tamin'ny lala hafa. Mama ma avy amizany fogna zah amin'io tsy fa izy hely aby ma mbô matify fagnahy lalahy igny e! Fahitavako azy mama tsy hoe avy aminakahy loatra moa izy efa tsy lefa adidy amy zanany tsa mbô sôrana izy mbô misy zaza tarimigny. Salama anao madama. Salama e. Zanakanao moa zare roa io? Ia zanako zay rano manankory e. Zao izy anareo roa vavy e, tonga de mangala yaourt boire eo nareo roa, anareo tsy magnefa mibojo. Ma zany ary zahay mamangaly e, raha famehezany bojo zany. Za bka angala efitra lasty. Eh eh sohiveta avarotrin'olo edy eh, mbo mangala le sahaza rike fogna. Tsy maninona madama avy aleo zareo hihinana e, sady za koa anie tompony an'io sady manodina za no mivarotra e, sady tiako anakiray ty, azao moa agnaran'io zanakanao io madama azafady? Françoise agnarana ze. Zany, faly mahalala. Zay madame fa andeha e, arahabaiko matetika anao sy fantatra ze ho rafozagna e. Ia e! Eh zanako abe, mety gagagaga baka reze io nahita antsika tsy nivarotro. Tsy zany baka zy fa naty vola nameno babanareo antsika e. Eh kolazy, eh hanigny hoaninare ake fondron-tragno. Lany baka jiaby. Oa mama fa naty vola koa atsika tô raha fa hijaly fogna eke ana aminy tsisy asa hely amilomagna atsika. Papanabaka zigny Françoise, anà tokony mbô mandeha aminazy akagny mangôtongôto hely ave mbô maiza ny vôla e. Eh Françoise, anà aza mandeha am papanaka agny edy e soa popohiny mamakelinao akagny eto fô tsika midoko akato mandigny lahatra amegny Zagnahary tsika. Wa mama, Zagnahary kony tsy mitany vaky e! Ke tsika hidoko akato fogna? Hitandregny fofogny tsy vakigny ndraiky makamba io fogna? Tsy ele tsika mba mandeha mikofokofoky mitady vôla? Hikofokofoka agnankory moa tsika tô zanako, ake kony tsisy vôla tokony de ampiasaigny ake, vôla amitsika ke 500 fô, ave vary lava ndriky tsy vakigny re ho. Ame tô fogna mama za nde ndriry izy io eh, izy tô boka fa hely loatra tô ko idoko bazary varotro tô vany manome euro fogna. Eh eh, anah boka mbola tsy de be agnamaso ô, izy koa zaho edy tsy mahavita io eh, za ve godan'olo miara-mianatra aminay hoe man mivarotro makamba ndraiky tsy vakigny, ma eh zah tsy mahavita eh, na mafy jaly zany moa tsy vitako malôha eh. Zay mama eh, za fa teo eh, za nde hivarotro. Ao, alaivo fonogno tsara be fa sivy kapoaka tsy vakigny akagny e, ave vary lava 12 kapoaka. Za ndraiky mama mbô magnontany anao ody ke na tsy hikofokofoko moa mbô ino raha agnatin'ny lôhanà i mba hamilômana ôtsika. Ya, niany tô za mbola handiniky zany e, jusque andro tsôfotro, amaraigny koa mahita raha tokony atao aminjany fa ndana mandeha mahandro vary avy aminjay hambin-drontsika ny moaligny afanay le tsy vakigny miaro felo mirongo igny. Oa mama! Mbola tsy vakigny koa raha hoany no moaly tsy vakigny afaka ny moaly tsy vakigny afo koa ny any tô mbola i koa eh mbô toeko finanagna tsy vakigny tsy ery hefa zany eky eh efa hempaka za aminazy tô i. Ody e! Ody! Mandroso! Ah, mbola tsara anao? Mbola tsara e, mandroso miditra an-trano kay mipetrapetraka amin'ny seza e. Salama papa kely e! Ah, salama anao. Oa! Ary ireto moa raha fa tsy nivarotra? Ehe, stop ka kony volagna sy taona any aminah karaha ho megnamegnatra e, volana mena zahay gny raha naty. Haha, efa haiky. Zany mihitsy tsy diako aminareo ze io dernière chance to ameko anareo to e! Ameko ohatry raiky teniko ana izy ko mbola tsy anareo ko mitantagna io miala tsiny k'zahay fa tegna fa farany toy farany. Eh misaotra anao eh mbola nagnampy zahay eo amin'ny fasahiragnanay eto ke mazo matoky anah fa tsy atane ino izy tô fa tegna ivarotane angatane amy Zagnahary mbô hivokodigny tsara koa le volamena zahay tô. Oa, zao fa olo miditra agnatin'ny tragno zany aka Nicole e. Sa fa ha Françoise avy nivarotro igny. Ehe, mety mbola tsy izay igny tsy maintsy mivolagna fô kô vevy agny. Ma, tsy olo ndraiky olo mpangalatra eky zany aka mama. Mbola tsara nareo telo. Mbola tsara. Mbola tsara anao. Oa, papa lahy e. Mbola tsara papa. Eh, tsara fô. Ary inona moa resaka nareo telo ty ary azovy ngiahy io? Eh, zy baka izy zany baban'i Françoise. Ke izy ndraiky Frédéric papan'i Nicole. I hagny baban'ny zanako raiky. Hein! Anah zany le mpilefa didy anao an! Natakalina vadinao agny zanakao fa tsy nirarahinao. Afaka ana zay io andeha hankorontana zay akato. Hein! Moramora anao! Hein! Tragnon'iza moa idiranao ty? An! Anao anie tsary tsary nagnefa fondrony tragno ty sao de tsy hainao zany e! Ary tsisy entagna nividianao tato na raiky sakafo volainiky aminao zany? Ary ino hoe didian'ny zanakanao ato? Zanako tonga taloha tato ingahy! Anao manjary mandeha! Ha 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 ha! Avy amina nilefa didy ingahy nahatonga za nandeha akato nagnampy zare io. Tsara zava-tsara aminahy zany. Hitanà zay vola nameko zare io i. Noho ny alaheloko zare nanamezako io e. Hafa anao, lalabe tsisy jery. Aiza zalahy zanakao andeha takalina vadinao agny ivelany igny a? Ha! Tonga de vangoiko la olo ty. Ambilasa ka ty. Popoko anao ty. Popoko anao. Gamo tsisy jery karaha ty. Hein, tsotra zany ka ty. Ndeso tô vola nameko anah teo igny, anah ngia midemerde magnome vola zareo, ame vola zare na kô mafy ngia. Ya, manjary mandeha anao e, manjary mandeha amizay anao. Zay, za ko tsy janogna agnatin'ny tragno toy ato. Pantsy lananazy. Tandremo koa anao mandraindray vola amin'igny. Tsy haiko hoe inona andraisanareo vola amin'igny. Ke atany akory moa papa tsy angala vola aminazy igny anah kony tsy mijery zahay oe ke zahay tô tsy nankanigny ize nindesiny vola aiza koa vola inananay ô ary zahay basy amezy vola e matoa na niady taminazy teo igny ka zany enah afaka agnampy zahay. Uhum, ke manankory moa programme anazeo hanabataba zahay akato sa vao tô rafy tam vadikelinao avy agny de ve agnao nipetraka aminay tô? Hehe, zao izy, za hitanareo io nagnonofy ratsy tamin'ny alina. Ary nofy ratsinakahy io tegna tanteraka marigny. Regniregniky anao ato nanambady de hay tagnako tato marigny le kely igny. Nandeha namamba anareo foana diako ato io fa za tsisy lera nipetraka aminareo aty. Tô misy vola efatr'aligny fa za andeha amizay. Magnanaova lehilahy koa amin'ny magnaraka. Oa Franco, magnino moa namagna ny fomba magnano io eh? Anah ty mikorontagna zahay fô tena hijaly boka zanakanao io. Nefa Frederic nitetriky ame vola zah telo hetsy ampiasainay. Ze sabotenao ze tsy nameny zahay vola loatra ozy nandeha. Anao amin'io tokony hagname ambonimboniny zany efatr'aligna edy fo namegny zahay. Ino raha vitany tô? Hein, io vavavavanao io foana mahatonga za tsy midoko ato. Tampoka nandehanako aty io tampoka fa mbola ho avy zaho hanome vola fondrifondry. Iny maloha hividiananareo vary fotsy ndraiky hanihanigny hohaninareo aketo. Zay tapitra fa za handeha maloha. Ke za tô moa papa mbola tsy manjary mipetraka aminao akagny fogna? Hitanà jalin'i mama zey. Anao amin'io ndraiky mampiadagna olo tsy tia raha anao akagny nefa za zany ka anà tsy ahoana. Papa oa! Ino ty moa avy nitsefoka azy? Eh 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 io edy Franco raha tsy tiako aminah de manjary mandeha anah ka ndeha mangozazy fô karaha de agnatin'ny tragnonay ao akato. Toetra ratsinao mihitsy mifindra amin'ny zaza io. Zay fa za andeha. Vavavavanareo aza atao aminakahy malao a. Sitraponah mipody akeo. Anah ko mbola hagnano iza mandehandeha tô fa fiaignanay tô vitanay velogno fô zahay na tsisy enah tsara ho enah zany. Ha! Zay vava be nao! Ho hitantsika eo zay e! Tegna tsy nampoiziko mama e! Papa nahavita raha nagnano igny taminah. Anah mangina zanako aza miasa loha amizany fa tsika velogno fô fa velogno de tsika zeky na tsisy azy fa magnanjany raha hiasana loha anah mangina. Za tsy andeha aminazy eka igny mama. Mangina aho za basy eky zay. Ya. Oa ary Mela, tegna navokatra marigny vaiavy mipetraka ambadiky tragnonareo igny akao e, satria baka lalahy tambadiky ta olo roa lasiteky nimalo e, nimalo azy. Ary za mino samy baban'ny zanany marigny lalahy aroa aka igny. Ehe, anao akato kony ngiahy tegna mahita film gasy isan'andro e. Zany kony raha isa fa avy nivolagniko taminah tam fotoagna araiky igny e. Zia fa avy navokoetra fa magnano mankaratsiratsy antsika fogna izy am raha atantsika tô. Andraso ingahy zaza eto andeha antragnonah zay o hitahômiky izy andeha hagnano raha atantsika tô. I niany haligny efa namantsika edy. Akôry. Aminah ao tsisy ray aligny, aminah bôka misy ray aligny izy avy aminjay mbô roy aligny ameky azy any amitambezagna azy igny. Ia aminakahy akato ndraiky mbola misy cinquante mille hely tô amezo azy sady izy kony ngiahy tegna tambitambezo mare ho agny amizay izy tafagnaraka atsika e mboa ny zanany baka avy ake tafagnaraka raha tany ho aby igny. Izy avy eo karaha isahotra kô mitarika anaka igny, tsy mamany tsy zanany samby miboaka haligny. Heya! Farifarito marigny tragnon'ny vaiavin'nday kôhy igny. Tsy maintsy bataiko mbô nivolagniny tsara izy niany. Heky bebaka efa masaka ny akôho igny aminjay. Ah, izy tô tragnonazy. Hein. Ary izy miboaka tô. Humm landô fa baraka tsika tô. Oa, ana ndry karaha ny pot d'armela raha misy ino ô. Humm Raissa, landô akao eh hagnaraka akôho anazy igny, mahmeh raha tô niany. Hein! Nimpody enao o! Ody e! Ody ato! Mandroso! Hein! Ohatry voangorigny mintsy anareo roa io e! Mikamban-dratsy fô! Hum! Ohatry voangory fahitana zahay roa igny ndray an! Zay tô tsy ohatry voangory volagnina zegny fa zay ndray olombelogno mitovy anah! Asa aiza koa va efa mangelagna anah igny? Hum! Nasaiko nagnano be geste aby kony anah tarô eo! Ary ino koa moa raha diana auto? Hein! Efa mangimangitrako saosy aby kony mintsy ato zany e! Zao malôha izy e! Volagno toy tsy maintsy magnaraka zah avy tonga defa bataiko baka izy tô. Fa ry zao raha mba ry kore koa manomboko ze zah fa tsy djangoraka mitovy ere aoka tsara zava vadiky tiako ary tsy takaloko djangoramba votretanarery zay fa zah tsy de marikoragna fa zah handeha e! Volagnina ndraiky ampodika aza matahotro anah izy koa fa lany akoho agnatin'ny sto. Eh Lando, môramôra anao. Sakavy aza hentigny miboaka antragno anahy vilagnenah. Anah ndreky koa lalahy marigny ndeso miboaka antany agny zy fa anah niany tsôfiko mpangalatra edy ary vilagninah tsy tiako hentigny mitety hiaka jiaby ingiah. Aman! Tegna mety ho tegna mety ho tratra ratsy marigny zah koa ohatra mindeha vilagny tô mandeha satria tsy fatan'olo marigny baka mindeha vilagny mitety haka zany. Zao izy e, mbola efankahita antsika mibarabara fandianantsika migiaka regny. De efa mampitandrigny are za fa magnomana re fa fankahita tsara tsika fa izy ndraiky tsy maintsy misy indesako hely aloha reto. Aa Lando, manjary homagna tegna njy ndreky kony enao e! Moa antsompotsompono aby tegna ndregny fa nao ihy fa hitako va njaly avy am tany misy ena avy agny zany raha diana aminaha akato. Ha! Zany vavanao ary Mela! Nda basy fa mikorontagna fogna tsika zesika fanojy zay fa za handeha, tsy maintsy fenare fô kô naka. Aa Lando! Hum zahay kony tompony haligny e, anah manambady fa e ndraiky atsika fankahita e, ary enah mbola saikinay. Lalahy be mitovy anah, olo hely mankalefako olo. Ndao aminjegny enah ngiahy e mandeha mivay avy ambadika akagny, amezo azy roy aligny, avy ake izy aka koa tsisy lamba mitovy nintsika reto, ampindramintsika izy. Ary enah akeo e. Lafo vary lava mamay tô vôla nataoko 500 fô kapoakany amilay izy lafo fô kone. Ia efa hitany hely diso tao, ndao aminjay ny mandeha mihinagna agny. Aboahany gnazy Nicole e! Ndana mandeha an-dakoziny akagny e! Ary ino mô kapoka mamay? Oa, ana mô mbola sôva fogna, mbola leny moaly kone e! Mbola tsy lany mô zigny mama tsy efa navitro eky. Ata manankory zanako io, tsika kony mbola tsisy vôla, tsy maintsy miafimiafy manao le kefiko hoanigny. Ody e! Ody ny ato ô! Mandroso ô! Aiza moa mamanà? Izy an-tragnonay, nankôry e! Ah, i andraso basy za agna andeha agnatogno izy an-tragno agny. Mandroso ngiah, mbola tsara. Ah, salama ngiah. Azafady edy ngiah, tsy manjary miboaka an-tany hely igny zanak'anahy fa misy koragnantsika roboka tsy tiako regnin-jare. Nda mandeha miboaka hely an-tany akagny Nicole e, zay mbola hikoragna malôha. Ah, i Aba tsy magnino fa za andeha amy Françoise an-dakoziny akagny. Ao, alefaso aminjay ny koragnanà fa za mitandregny ngiah. Bon, zao basy izy madamo e! Tô agny misy vola roy aligny tô hono amekena noho ny fitiavanay ho anà agnomezanay izy tô anà. Fa anao hariva ndraiky madamo tiako magnaraka zahay oe satria aboka hitako fa sahiragnana anareo akato de zany andehanako aminao ato anao homako anà noho ny anà mbô vaiavy mitovy zahay zany. Manga, ke manankory aky fiboahako akato hariva amizay nakory fa mahazo ondraha re. Ehe ngiah tsotra fogna raha koragnina aminjare. Ana andihy vôry vilagnina amindreo na andihy aritory. Oa ingahy jusqu'à frihagna andihy aritory. Ehe anako ne mamandreo e! Zare tsy afaka ndry hibekona fa zisaky izy hendreo agny e zany ndreky baka tsy maintsy mbola ho endre fogna. Ia ngiahy misaotra vôla fa le ologna baka zah tsy lamba ohatrinona ary anaovako mandeha miboaka hariva zany robe be magnanto andesigny akagny karaha tsy ho tiandre fogna e. Pah ngiahy zany tsy problème zany satria baka aminay aka feno lamba magnandreto zany hitanao lamba sikiniko reto ary ave koa sôranahy mila amboarigny mila atao maquillage zany mila mandeha salon de beauté zany mandeha amy coiffure regny Avy aminjay koa volon'ahy amboarintsika tsara mila taligny tsara endriky ana avy aminjay angaha miova atao vavy 12 ans regny. Zany eky ngiaha raha mbô possible zah fantabovy be fa 35 tagno toky mbola hiova 12 ans. Ya possible zany kô raha atao e! Ary hena firy tagno moa zah hitanà mbola matanjaka be to? Zah hitanà kony afa 29 tagno e mbola zah ze tô mitagna am maha izy tegna izy kony e! Le ologna baka angiah le vola andehanako am coiffure agnamboramboarako hegnenah zany ngiah tsisy eh. Oa ngiah ah! Vola zany tsy olagna aminay, zany kony zah tsy mandeha antragno fô zah zay tô tsy mahazo vola zany e! Kô vola aminay efa mipetrapetraka fa tsy ijaliagna fa ny iafaran'izahay tô fogna mbola tsy hay hoe hanankôry. Ia ngiah ah, misaotra betsaka anah fô aminjany mô arahigny koa koragnanare zany sao de akagny koa mampahavotro fiaignananay. Ato le nitenenin'olona hoe ato le tragno vaiavy mpivarotra sivaky à bazary ery igny. Tegna tiako aloha le zanaka anakiray vavy iny e. Fa ny olana aloha hariva aho vao tafiditra aty amizao za tsisy asa atao mitsiny. Ody e! Ody ny an-tragno ô! Mandroso ô! Oa Nicole, andro aligny anah mampiditra olo agnatin'ny tragno akato mama amin'i tsy ake. Ary mama amin'i fa nivôlagna ake tsy ampidiragna ologno e kôfa aligny misy olo magnonkôgno. Nankôry e! Mbola tsara aloha anao mademoiselle a! Salama, kabarina. Za i ato midi ko saika tady mamanareo za ka. Ma, mamanay tsy ekeo e, izy nandeha niaritory. Azafady hoa mademoiselle a! An! Manontany tsy mahadiso e! Aiza hoa le zandrinao anakiray fa tena tiako be mihitsiny iny a! Zany! Oa Françoise e! Oa Françoise! Vahininah koa ny ato e! Humm! Mbô zôvy eky vahiny enahy zegny? Ma, yaourt à boire e! Ah, nankôry? Hehe, voatery ny fitiavana dia tsy maintsy tonga ah! Saika handeha hangataka amin'ny mamanao mihitsy nefa izy tsy eo e! Andeha hiresaka aminao ny diako io e! Aa, ary enà tsy mahazo mandroso an-tragno e, volagno am-baravaragna ake fogna raha tiana volagniny. Ma, ze tokony volagnin'i mamako e, tsy mahazo mampidriko ologno andro koa fa aligny izy koa fa tsy eke. Volagno am varavaragna ake fa moa izy niany regniko fô sady za mbô tiako maharegny zany fa zy koa ny zandriky e, za zokiny. Zao izy ny tegna marina e, ataontsika ferafera ty raharaha ty e, mamanao moa tsy ekeo, anareo roa vavy no hitako tratrako eto, Mbô zandrinao Nicole mbô andesiko a! Ma! Za mandresy tsy magneky e! Izy koa tsy amena vola rey aligny. Are ve mahazo mandeha izy koa azoko vola zany fa tsy ela ndraiky e! Sô deboka takatra mamako havy alôhaka ake lasa voasiaka zahay eo e! Tsy manina mademoiselle, aty le ray alina e, ndao tsika Françoise andeha, sady vola amin'ny yaourt à boire anie tsy lany fa olona ihany manambanimbany e! Fa izy edy zao Nicole Rambarikônao e! Fa izy koa mama koa tonga ake alôha ka tsy diky za! Volagno aminazy te papany nangala izy oa zagny fô raha volagninà tsisy eky. Oa! Ana mbola zazahely mampianatra zah magnanjany, afa haiko mot de passe jiaby zany ndre, ndao eky ere ko andeha fa sode niany takatra mamake ko are niany tsy lôsogno e, ray aligninazy efa azoko e, tô tsy ameke akagny eky. Zay basy ragnao e! Isaka za mandeha bazary sakafo etako pare yaourt à boire fa za tsy maintsy mangala naka fa hena efitra fô. Yaourt à boire anie sady matavy vondraka mamy tsara e! Efa haiko raha tadiavinareo jiaby. Ah! Batain'i Françoise tsara be problème igny. Za moa mety hagnano lalalahy e! He! Agny tsara izy. Ao ngiahy e! Eto antsika ambara eto mbô matototo sady migagiaka. Zahay tokony ambarakona tsara migiaka toaka e! Ary enah mbô mila migiaka toaka koa avy aminjay mbô mahasaikisaiky raha zany. Oa nga! Rangona ologno zah ko zah tô tsara migiaka toaka io e! Tsy ndraiky hivadiky lefaka eky zah kô mamo! Pah! Io tsy mivadiky lefaka zagny fa vao maika mampisy sentiment, raha tsy vitanà regny lasa vitanà. Ya basy e, ano basy tsika tô higiaka. Ary ino moa agnarana bar misy antsika tô? Izy toko tsy mpandeha bar zany e. Oa ngia, anala mbô mandry e! Bar namagna malaza be ka tana sary tsy haiko a! Sady antsika ave agnano karaoke avy aminjay mbô mandihindihy arô zany. Ma ma, tsy ndraiky mbô zidio eky izy mamo be rô maseky tsy amin'ny akandro! Efa miala lalagna kony izy roandreo e! Manga, izy niany ndraiky amezantsika vahiny malôha e, vahiny malôha amiagna tantagna. Sady amezo azy lasiteky fa za tsara familay vôlany jiaby efa nazoko aby. Mbola tsara jiaby e. Salama mbo re mbo nare regny aby jiaby. Salama e. Salama e. Karakôry e! Hitanà studio e! Tô namanay tô hono ndeso am latabatra rô agny nare mantotro fa eto ndraiky zahay migagiaka zany. Aa tiako ndraiky zany fa adiasy môlô olo bôka avy aiza moa izy to? Ehe, zy ndraiky olo avy am tanà aketo fogna fa izy nahita anà nantotro tam seza tarô tam latabatra anà tarô de variagna izy mizaha anà de ale izy erahagny am sitrapônazy zany e, ndeso aminà rô izy. Ya, marigny zany ramose. Zany izy zay. Ary nda basy atsika andeha amin'ny latabatra anakahy ary fa ary tsika mamely resaka rêve ty fa atsika avy akeo ndraiky mety mbola hira hagnano karaoke de miaraka mihira reo koa atsika magnano ambiance zany e. Sady zany anie mampiavaka bara namagna tô e, resaka dansidansy, ambiance, complet kony raha jiaby akato e. Ia, mahazo mandeha ndreky anare akaty fa zahay ndreky am place-nay aketo fogna e miambe anare. Zao izy dio e, izy igny ndraiky efa camion fa tsy quatre L e. Aa ya, izy ndraiky anie efa azoko onogno e, ary tsy tondrena mitovy camion semi remorque regny mintsy e. Aiza moa angaha camion semi remorque na igny e, karaha tsary hitahita izy niany. Manga eh, izy tako nagnano nandindigny za mô nialako tagny eh, nisaute la fenêtre za nandeha aminazy aketo. Hum, sady mblà lasteo kony izy mbô mandeha manokagna akagny eh, igny zay efa zatra fa tsy mila ampianarigny eky. Manga, Atsika ko tsary nandeha tam bara ambalakida aketo eh! Hitanà ngia antony andehanantsika atô bka dai za tegna fa kamo iady am landô isan'andro atô mbô tsy hitany. Manga, mbô azonà honogno lalahy rô, karaha takôry mpivavaka izy rô ndre tsy haiko satria bka izy ndre hitako karaha magnano solomaso aveke mbôla mamakimaky boky koa i mpivavaka eh! Kanefa ndre karaha tsy mampino izy agnaty bara be tô. Pah Raissa, tsy possible baka agnaty bara zany andia hivavahagna eh! Manga hanandrika izy magnanjagny, tsy voatery ôlo midigiaka toaka fa kony andehanagna am bar akato e, zy ndraiky mbô hitanà mbô misy boisson ô, biscuit ô, rano eau vive e, io ngiahy mety mpivavaka. Za mahita zy ndre ndreky karaha ologno dur directeur regny e, zy ndreky raha isao mety mamita asanjareo atô satria boka zy ndreo mamakimaky bokin-draha tsy hainao, avy mitagna tablette ndraiky koa izy mi-telephone, Tegna tsy haiko e! Zao izy ingahy e, anah direct mandehana aminazy ero, izy koa fa hita milamigny koragnanare, za fôntsô fa ikikikisantsika vôlanazy akagny. Ah zalah, mbô tô eky dôko ho avy ny fomba fiteny hoe nagnino aty am maty no tadiavanareo ny velogno, ary ave koa tsy ny salama no mila dokotera fa ny marary ndreky eh, heky ndreky ato tsy toeragna fandehananay mpivavaka reto fa noho ny akato misy raha mangatsiatsiaka, boisson zany, de tsy maintsy mba migiagiaka regny zany antegna. Ohatry, Andriamanitro andeha aiza ary ty vehivavy kely ty, zipozipo hely ary tsy efa soutien eo ary ily skin amboninazy ty, ah, mamelà ny helony Tompo fa tsy fanta ze ataony. Karakôry bôgôsy ee! Raha mamita asa moa nazeo i. Na ety an-tany na agny an-danitra dia tsy maintsy tanterahiny ny sitrapon' Andriamanitra. Mandroso mazoa toeragna mipetrapetraka mademoiselle. Peh! Tsy ndraiky pasteur eky toa zala helaky ny vandravandragna fa. Nahazo ny fandanja sofigny eky ndraiky to. Eah eh, kabarinao avy agny mademoiselle e. Ehe beau gosse eh, tsisy kabary fa mbô mahita anah manokagna mantotro aketo de tonga zany zah mbô hagnano namanao eto. Tsy sitraponah nahatongavanao eto fa irak'Andriamanitra. Ehe ramose eh, sitrapoko tsara be nandeha nagnatogna anah teto satria baka zay ro namako avy tarô de izy nijanogno akagny zah aminjay nagnatogna anao aketo. Eh, eia e! Voalohany indrindra aloha mademoiselle, agnarako Léopold Joro na hoe Léopold fô zany manjary agnantsoavagna zah. Zah io zany mpivavaka fa tsy pasitera. De raha antony nahatonga zaho niditry ato io zany de mba mijery hoe mbola maro moa olo mandeha bar sa hoe vitsy. Ary tsy vitan'izany fa mitady hevitra koa zaze hoe magnentigna tanora zany e, mba hiala amin'ny fahazaran-dratsy. Aa! Zany? Ambilao agny ngiahy koragna zany e! Fa ataovy ambadiky bongo faha 130 akagny fa mbô manaova koragna mahafalifaly fôna kah edy nahalala azafady. Mademoiselle, tia anao Jesosy. Ma! Zany eky lalahy? Mbô boa zaha dy lalahy tia zaha zany akao, izany andriky moa mbô manam-bola? Mademoiselle, aza mitady harena aty an-tany, izay mety ho lanin'ny kalalao sy harefesina, fa tsinjovy ny hoavinao agny am-paradisa mandrakizay. Hitanà lalahy e! Io koa mandeha no bajaj za fa koragnanà zany tsy miady aminà. Azafady e! Antsoy eky eto mademoiselle tsisy bajaj zany fa agny Majunga ndraiky Sambava no misy izany fa ny tsika antsoy eto taxi ndreo miasa eto fa tsisy bajaj zany. Tsy bajaj tikinigna koa zany lalahy e! Fa bajaj giahigna, azafady aminao e somary henjakenjagna hely koragna teo igny. Azafady ary e! Mahamamo moa izany akagny sa raha manakory? Mazava ho azy zany lalahy, za ze zany koa vidianana efatra, mahalany efatra zany za, afa dose dose eh regniregny tany nomboany. Ah zalah, mampalahelo anakahy mitsy enah mademoiselle, vatagna tsara tarehy be magnaniky eh, ro boatigny mitoaka, tadidio tsara anie mademoiselle fa tempolin' Andriamanitra anie enao ô. Ma, mbô hela koa nikoragnan'iry Armela zegny e! Raha mbola tsy vita fô mokoragnanare io ao e! Zah kony efa te ndeha aminare rô e, karaha hitako fa ela loatra ke! Ehe Raissa oe! Anah avy atô fogna fa raha ato kony mampiasa lôha zah e, koragna tsara fo regniky. Ya, avy zah, ary ndesiko akagny basy raha nigehintsika reto e! Humm Raissa, ehe tegna tsy mety e! Aza andesigna etô fa tsy tiany toaka io e, mbola ho arô fogna. Oa ra lalahy magnankory loatra moa zigny ka ô! Izy mora ôlo tsary mpanota. Aa! Namanà koa zany araiky reo ihany eh! Tovovavy tegna tokony managna anjara mihitsy eny anareo mademoiselle. Wey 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 wey! Yes! Karakôry ma nare jiaby aketo e! Cool hely ma! Aa eh! Mbola tsara anao mademoiselle e! Zao izy an! Namana io agny aleoko vady izy ko raha ôhatra magniky raha korangy tô iagny mila mandeha mivavaka zany izy. Za hotry ze tô ramose ke andia hivavaka, zany moa tsy ôlo hanitry fogna mandeha mivavaka zany? Ary Mila ô! Efa fitiavan'Andriamanitra anao anie mahatonga antsika fankahita ze io e! Aoa! Mbola hidinihigny zany fa. Dikan'izany baka lasa mpivavaka koa zah koa lasa vadinà. Mazava zegny ngiahy e! Sady enah mbô naman'ny mamaky boky io aveke mbô ialanao eky magnano colan fofohinay. Ah zay fa lôzako anareo e! Andeha za fa rehefa miova fo anao de alaiko vady anao ry melah ary tadidivo tsara lalagna izay hizoranare roa io lalagna diso ary hanegnenanare koa zany am farany. Zay fa za ndeha. Aza bendriky mandeha moa na ragnao e! Zay aigna mbola beau fort telo fô kiasy zagny e! Ha! Fa inona zany beau fort zany? Zao izy e, cinquante mille efa mahavita izy jiaby ze zegny. Zao izy e, amezako re zay iray aligny tadiavinare zay. Izy ko raha ôhatra gianare toaka zay iray aligny amezako anare zay, mivarilava am tsizy ianareo mademoiselle. Fa izy koa igianare raha mamy vola io, ehe. Mba ankasitrahako kely ndraiky izy Gianna ry raha mamy zay. Zay ary e, ty le cinquante mille de mba eritrereto zay koragnako zay ary mialahy a. Hum! Magnano be moral angaha lalahy igny, mbô zovy loatra moa lelahy igny e! Fahitako zigny bôka karaha pasitera vaky tragno zegny e! Magnano be moral eke nefa tsy hay aby ino raha tia tany. Ehe, dinihiko ndraiky koragnanazy igny fa hitako ndraiky izy igny tegna olo mivavaka e! Fa aligny zany mitondra fisainana raha isao e! Anao edy ingahy azo magneky manambady igny e! Tadiavina tsy ho hisy namagna zegny zaho amy asa ataoko ato. Maraisa, ary edy agnanoana boky helinazy, anody zavantsika raha agnaovany stock ao vakintsika. Ary anao basy maika koraiky amizio e! Tô ingahy e misaotra araiky tô! Aza mijangajanga, aza mangalatra vadin'ologno, aza man. Ah! Eh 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 Raissa! Tonga dia ajanony fa lasa nangandoha mihitsy zany tandregny raha nivakiana teo igny eh! Ary ta magnankory basy boky tô niany eh? Hentiko mody izy tô vakiko mandritra ny haligny. Aô! Zay basy ingahy eh! Atsika hiala akato hely fa tsika andeha ambambany agny e! Ehe ngehe za niantso io agny hely malôha eh! Za andy hody andeha nidiny koragna nikoragniny lalahy teo igny. Ma fahitako anah inga tegna efa tena ambady eh! Anah inga ko manambady atsika tegna tsy fagnaraka eh! Ary amin'ny andron'ny mariazinareo io eh tsy vonjeky hely aby igny! Ary mirekireky tsy maintsy aleky baraka amin'ny leglizinareo rô fôna. Ma tsy nampoiziko nagnano fiafarako e, tegna lasa nivaro-tegna e mitsangana amin'ny lalagna aketo. Asa manankory eky za koa hitany baban-janako za mitsangana aketo, na regnin'ny ry zanako fô, na avy eo koa misy olo mahay za, he magnamenatra an-tegna e, na namako regny amin'io afa tsy haiko tany misy. Ary fahitavako izy regny karaha namarigny za handavaka fô. Jusque fragna ka za hagnano raha magnano toa fogna. Oy! Maharesaka harivariva place ty zany eh! Antegna baka miditra an-tanagna harivariva koa de mazava ho azy tsy maintsy mbola magnano ambiance jiaby tanora amizeo eh! Marina ihany ny azy. Andraso kony otrany tsy vahiny aminakahy vay avy mitsangagna reo i! Ah! Mety tsy izy donc satria tsisy lamba magnanio izy. Anti-bavy be efa niteraka roa iny ke mbola vita isikin'ny lamba magnandre? Ndraso koa. Aa iza la izy e? Andraso antonoky marikitra roa izy. Raha ohatra moa tsy izy ialako moramora. Fa raha ohatra ka sagnatria ka tsy io! Aa maharegny lavatsofigny niany satria Angala-baraka baka. Oy! Mbola tsara mademoiselle. Mbola tsara na. Ke ino moa raha azo atahona azy e? Mitodia aty kony ianao azafady fa tiako jerena. Mon ary tsy franco maty zah eh! Ataoko sary tsy hay fô io niany. Zah lalahy toa zankilifahinao e, manjary mandeha anah koa tsy hikoragna. Hein! Hainao za sa tsy hainao malôha? Anao ka tia anao, maman'ny zanako. Marigny sa tsy marigny? Hum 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 olo mitovitovy zany zay hitanay mbola tsary niteraka regny arako tsy katizany koa manjary mandeha anah fa za mangelingeligny zah keto e azafady. Ay! Sa andeha antragnonao agny za de indesiko avy agny zanakanao i andeha agnala baraka anao eto? An! Zay tadiavinao? Eh! Azafady Franco a! Tegna zah marigny izy tô fa mifona a! Zao zany Katy hitanao fa vahaolagna mety agnavoatanao fahasahiranagna anao an! Tsy mba misy fomba hafa mihitsy moa zany? Mampagnino anao eto mandeha mangonkogno tragno ary mba hoe mangataka vôla na salasala amizay numéro-ko misy aminao. Raha hita zanakanao amin'io anao de manakory ozy anao zany? Afa hela ko zah nandrigny sitraponah Franco e! Ambilà fô zah hagnano sitraponah. Tadiavinah zany zah ndeha hingalatra, zanakao amin'io tsy mahay tsisy. Ekolazy amin'io isam-bolagna hifegny, aiza ndeha hitavako vôlan'izany. Ke mampagnino anao ohatra hoe mandeha mandeha miasa magnano sasalamban'ôlogno na koa ohatra hoe mandeha miasa tragnon'ôlogno salasala zany na mivarovarotro môfo na lasolasopin-draha ke mivarotro haignao zany ny hitanao fa vahaolagna mety aminao? Vehivavy tsisy fagnahy mitsy anao ty. Tsy haiko Franco e manjary mandeha anah fa milaza ny fiaignana anazy ka zay samby fiaignana anazy. Ao, andeha antragnonao agny za. Hindesiko avy agny zaza regny. Atako mangala baraka anao aketo. Zany rasaka volanky aminao. Ke amezo hevitry baka za fa za zalaigny baraka magnany ino hevitry tokony amezana za. Hein! Zao ska ty e! Mandehana anao mody. Soa ihany za avy ni-tourner za hitanà io. Tô misy vol tô. De mandehana mandeha mivarobarotro. Igny. 300 izy igny. De ataovy mampetipety fiainanao. F'aiza magnano raha magnan'io fa mangala baraka fianakaviagna lasy ty. Anao zay koa hitan'ny fianakaviagnako de manakory ozy anao. Sady mengatra za anivon'ny fiarahamonigny, magnakory koa zanakanao koa maregny zany. An! Mety izy zany aminao? Ia, misaotra anandriky ny vôla to fa arahiko koragnanazy de zay tamignantao eky zaha de mbô zavo matetitetiky fa raha iangaviako anah fô aza tarigny zany ka tsy karaha natako tô. Anah koa mbola takatakako aketo amin'ny magnaraka ka ty. Za fa tsy mijery ndraiky anao mitsy. Za tsy hikoragna aminao mitsy fa tonga de zaza regny indesiko avy agny mandeha mizaha raha atanao ake. Fay tsara anao avy eo. Zay, ndao amizay anao mody malakilaky anao. Ya, hody za. Oa Nicole! Oa Françoise! Bob torimaso e! Oa Nicole e! Sokafy tragno tô! Nicole! Moa! Ary tena mamy e Françoise amin'ny mbola tsy avy! Izy indesiny mandresy rangona aligny andro kiaka ze mbola tsy avy fô! Mbô vantsiaka fô! Mabatany tsara be problème zany! Ia avy za mama! Midira aminjay. Oa! Lera araiky hanokatra varavaragna fô tô mô raha nagnankory e! Oa mbola midorigny kone. Ary aiza François tsy mandoko sabeda marandraigny? Nefa ohatry zay tokony efa mifoha izy mandro sabeda. Mama mais izy kony mbola tsy ekeo e. Tsy ekeo aiza? Loso aiza izy? Hum mbola tsy ekeo fô. Dikan'izany basy izy lahaly tsy nandry tato tsy zany? Ia, satria boka nahita na nandeha igny nandeha koa izy e. Zany eky e! Ary izy igny moa fa miaraka amin'olo? Mama mais tsy haiko e! Azonao honogno lalahy le mivarotro yaourt à boire igny? Hum, le nagname yaourt à boire ta bazary igny? Mandresy! Ia, igny nangala azy igny te satria boka na tsy takany kely e, zare efa te nandeha fogna, ary za rô tsy mahasakagna azy e, izy efa geda. Oa Nicole, zandrinà ndesinao lô namagna eky fogna, koa misy raha mahazo igny, eo ake tavana za. Lôsôna zay mandeha, mandeha mitady azy, tsy pode taona azy koa tsy miaraka amina avy akagny. Ndao za. Ma fahitavako zy kony mama, anapaka mandeha isak'aligny ke, mandeha koa izy. Za tô tsy tia hezana e fa lôsôna mandeha na tsy mipody etô koa tsy miaraka aminazy avy akagny. Anà kony ndao e, za vogna masonà ka ringiringinao aminahy aky. Ya, tsy magnino basy zany mama, nitadiaviko izy. Ma, za tsy raha mahay an-tanimboanjare, igny tsy mety hitako e. Aleoko za mantotry amin'ny vodimanga ake hagny izy niany koa mandalo ake hitako fô. Mo, azon'ny zaza re hono koa za miboaka haligny avy eny ianaranjare. Ma, tegna nahazo fampianaragna diso zaza regny am raha natako. Ehe, isaoragna hely ndriky Franco e, nagname vôla hely to hagny ahodigny ndraiky koa izy tô hivarôtagna. Mbô tany hevitra eky tsy hahafatesany vôla to. Ma, regny zare roa. Amparignesiko tsara sofinjare niany. Zay izy Françoise eh! Eto za mipody fa amin'ny manaraka koa tsika miaro. Eh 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 mijanona mijanona are roa tsy maintsy miaraka mandeha antragno akagny. Wa Nicole, mamanareo moa fa tonga ao? Ehe, mamako mbola tsy tonga ka, fa nare roa tsy maintsy mahandro nay akà malôha niany eh! Françoise mahandro, anà mamafa tragno. Izy koa takatra mama izy mamafa tragno akaky e, ino raha volagnina Nicole, mbola fa so lavidavitry jerinà io. Mama zany kony te efa nandalo tao e! Efa lasagna fa tsisy ologno ôka kô tsy zaho. Aô ary ndaha atsika. Raha azoko tsara zany de tokony sakafo aminareo koa za ratoandro a! Eh Jesosy e, mamindrà fo aminah fa fa mpanota zah. Tegna diso eo anatrehanah zah satria nagnano ratsy taminah. Nandavo tegna. Manigoalitra eto anatrehanah zah Jesosy e, mamindrà fo amiko fa tsy hagnano eky zah fa diso. Satria afaka izy koa mbola mitohy edy raha tako to roboka zanako. Oa, anah karaha minenagna mama tsy eke karaha kapanazy antany. Oa, aka fa tsisy ologno are midira eky mbola ino koa moa raha hitanareo antany ekeo eh? Tô mba mitsifôra eky e! Za baka za tositosiky zay nefa mitrika akany ihany. Wala, raha misy ino moa izy tô e? Aa, Françoise moa izy tô, ana mpivarotra yaourt bora magnano tô makalakalefaka zanako i! Hena tsara mandresy fa tsy ampitango zanako fankahita tsika manomboka niany. Madama, tegna ialako tsiny e! Ary ifonako aminao, efa teo anie za fa ianao tsy tratrako teto de zanakanao roa vavy no tratrako teto e! Za tsy mahay zany mandresy fa ray tapitrisa zay vao mbelako. Ataovy tsara agnaty talandoha be nahiko ne. Izy koa tsy voa efa anah zany antragnony zamana. Ary tafra. Françoise-ndraha to boka mbô lefaka aterika miadana anao niany. Tsy haiko e, baka mamagnanaovana za lefaka na amin'ny haligny isaka haligny miboaka fô tsy namanay mandreky ato. Ke za baka mbô nandeha koa tsy nandry tato ka zay tsy tokony asiahanana amin'ny mbô tsy midoko akato. Arô Françoise lambana ataovy amy sase menamena arô fa na aterika miadana. Aveke na mandresy lôso na mandeha koa tsy tonga anaketo vola ray tapitrisa zany ana gadrako za. Lôso na zeoy ny any hariva e farany ambesiko na mandresy koa tsy aveketo fa hena tohiny. Zanako tsy ampitako seky na minday izandro aligny jiaby. Tsy maninona zany maman Françoise e! Tadiaviko zany ray tapitrisa zany. Ko vao efa ndray tapitrisa andesiko zanako anao e! Alaiko vady. Ray tapitrisa ifena aminaha aketo. Izy koa tianao angataho miadana egny. Satria zy fa tsy mipetraka aminaha fa am papany egny izy midoko. Zay a mandehana aminjay anareo fa za zany tsisy te hita anareo i. Aza mody mipapanapaka Françoise niany magnaraha mandresy. Mpitandro filaminagna mangala anareo roa avy agny. Eh za ndraiky kofa zany raha atana za tô de mipapako akagny za kofa na ino aby raha atanery mamakely iaretako fogna satria za fantorovana. Ary ino moa raha mbola ajanona vody mokonazy reo mandresy za namandiana loso anao za. Tsy manina madama, aleo za ndeha fa karakaraiko le ray tapitrisa. Za ndeha agnaty tsena ao ampapanakagny François sode na tsy andeha kagny fa soa agnaraka mandresy igny agny. Malakilaky ena. Mamba baka mieritreritra izy tô niany tsy ambarako papa raha atane kao i. Zany aho koa tonga akagny efa zany edy raha volaniko ambarako azy miboaka haligny. Mbola mandry fô ingahy handry fa mantsagna be i, andro amin'io fa misivy maraindregny. Hum, tô niany tsy maintsy kônkôniko fogna e. Akabaka izy koa tsisy olo tsy maintsy misy gadana fo ivelany, matoa izy tsisy gadana dikan'izegny izy eka. Ody ato ngiaha! Armela! Oa Armela! Ia ngiaha avy tô! Andraso ka! Oa zalahy e! Ary ino moa raha tana agnatin'ny tragno akato karaha mifady tragno be akato raha misy ino ô? Sa natory taminà tato lalahy mpivavaka be io igny? Mara isao e! Anà ngiaha aza minenanenagna fahatany ekeo edy e fa tsy tiako. Olo tsy manantsigny be mitovy azy igny aza forcegny ho mpanota mitovy antsika ngiaha. Ao, midira anà. Humm ary tsy ndraiky robe-n'i dadinao aky sikinina igny ah! Masaky nalalaka kone. Apa, anà aza alefa akeo edy raisao e! I robe nisikiniko tam za mbola niterminer mamako. Ke ino edy mampilanao am robe io ô? Tôko angiahy lamba sikiniko amizay robe lava be tô. Hitanà lamba fisikintsika mandeha miboaka haligny regny? Izy rô agnaty govety rô zare. Roako izy re, fa tsisy raha ilako azy eky. Ary mbô ino eky antony agnanaovana raha magnanjagny ary Mela? Ehe Raissa oe, resy lahatra za hitanà io e satria baka namaky boky togno za nandritra ny haligny tsary nandry. Mbô hitanà koa ze masonah mena i, hazony tsy nandry zany. Aa! Fahitako anà io boka hanambady e, hanambady lalahy nivavaka tagny igny. Nefa ry melahy tsaroavy tsara be fa anah koa nampiantra za nagnano asa tao voalohany e! Avy ento bof tambadiky tragnonareo akao anah koa nampianatra azy. Ke nandrika hagnano hiala aloha anay mo? Tsy possible zegny ngiah a! Eh ngiah a! Tsy haiko baka ngiah ino fiafaragna ny hasantsika to. Mbô aleko zany zah ko mbô nisy olo nitia zah igny nivolagna taminazy igny regny na aleko zany zah hanambady raisao eh! Ary za hitanà iraisao, tegna mbô fa magniry mahita olo minday za za manambady aman-janaka zany, mbô mitokan-tragno zare, mbô tiako zany koa za mbô magnanjany. Kena mô mihevitry fa hoe alain'ny lalahy igny vady ary mino de nao mikoragna anazy igny? Sao de nao io ho diso fanantenagna e? Ehe Raisao eh! Zaho koa fa tsy alainy, tohizako fogna famakiagna boky tô, de andivavaka zany za handeha am-piangonagna. Fa haiko fogna ndreky tsy maintsy mbola ho hisy anjara fogna za ko hitan'olo magnaja tegna. Moi, kena zegny mihevitry fa zay magnantô zegny tsy ho hisy anjara mintsy. Ma, mbô ino mô anjarantsika teo ô? Mbô mbara za edy. Na izy aby raisa ô, misy olo tsary hita tsary haintsika mbô olo namantsika mikoragna avy, tsy hay aby na marary avy aiza na avy taiza. Tegna isaorako malôha Zagnahary raisa oe, fa za tegna tsy nitôtry za amizay key. Aa zagny ary mbô rese lahatra basy za mbô ialako am hasa tô e mbô tafagnaraka anah koa. Zao basy izy Raissa oe, atsika baka angiah fahitana fa tanora. Ary tsy vitany zany koa Raissa o, agnatin'ny boky nivakiky aligny io misy sôratra mikasika atsika tanora. Raha mbô ino eky ingaha? Mbô volagno aminakahy edy e, satria mbô tiako hay marigny raha zagny. Magnanjao basizy ingahy e! Mandehana am fahatanoranao. Fa tsarovy fa tsy maintsy mbola hitsaraigna enà am zavtra vitanà zany. Am nohbolagna antsika malagasy ndraiky raisao, samby mijinja ny nafafiny. Kô tsara zany raha natanà igny, tsy maintsy mijinja zavtra soa zany enà. Fa kô ratsy ndraiky ny natanà, loza ambadik'izany rahavaviko e! Amin'ny lafiny ara-batagna koa Raissa, mbô azonao onogno mô lalahy isan-karazany mankatia antsika ake, ary ôlogno samby amin'ny aretignin'azy igny. Ary malaza amizay kay koa resaka sida zany. Aleoko ngiah zah koa mbola tsy voa! Hitandrigny zah eh Raissa! Ary haiko beboka haigny koa maty, tsisy faharoa eky eh! Eh! Misaotra amin'ny raha novolagninary igny ndraiky Armela fa raha azoko tsara zegny baka anao io hanambady tsy zany? Mazava ho azy Raissa oe! Tegna magnanjanjany fagniriako. Tô Raissa andeso agny pétrole ndraiky briquet tô fa za hitondra lamba agnaty govety re hagnondroako izy re fa tsisy raha ilagna azy eky. Oa ry Mela ô, lamba maro lafo vidy aby re zay ndeha roana, tsy elele avarotro. Ehe, zava-poagna fogna zany Raissa oe, satria aby ka lamba re ze ko ndeha lafo koa de magniry ka ologno hafa koa o hagnano raha tsy manjary zany, isikign'izy re. Sintra ny rôroako foeky e zany tsaratsara aminazy. Eh! Sambatra anah ingahy eh! Fa za toa ndraiky tsy ndeha manokagna fa za tsy maintsy agnaraka anah koa. Ah, mandroso na Léopold eh, ato ny tragno aza mihafahafa. Aa, ato zany tany pitrahanao ary Mila? Ia, akato. Ary ohatran'ny efa misaokitra koa ny tragnonareo, asa manakory, misy olo moa ato? Ia, misy ologno ka, namako zay ny raha kinahandro. Aa, dikan'izany ao izy amizio? Ia ka. Ah eh, aleo basy e, aleo tsika hiditry koa magnanjany edy. Avy zay angaha Raissa oe misy vahiny atsika. Oa, midira angaha! Ia, mandroso anà Léopold. Ah eh, ia e, misaotra betsaka. Io Léopold namantsika tam bara tam teto igny e, Raissa agnaragna azy. Ah, ia marigny, ty le vaiavy le namana tamin'ny andro raiky igny. Eh eh, faly mafantra Raissa. Ary zy koa Léopold agnisan'ny mbô vogno hiala am hasana tanay te igny zany. Zany e! Ah, tegna pare zany izy mirahavavy e! Raha misy olo anakiray mibebaka, misy fifaliagna lehibe tsisy karazany eky any an-dangitra. Ke faly miarahaba anah zah Raissa fa tonga olom-baovao anao zeo. Mahareta ry mpihazakazaka, ozy soratra masina zay. Ke le raha tiako volagniny Raissa a! Aza kivy e! Koa raha ôhatra hoe misy fakam-pagnahy mandalondalo zany, aza rabe fa mivavaha fogna. Satria anie tsy vonoky anareo mirahavavy e! Vavaka tegna mampiova zavatra. Azafady edy Léopold a! Anah tam teto gny baka kara nivolagna taminah hanambady zaza. Izy koa fa miova fô zah. Ary zah ze tegna fa agnisan'ny le niova zany. Ary lamba nampiasainay tamzy regny Léopold afa niroako aby jiaby tsisy tavela na raiky antragnonah ato ze. Aah eh tsara tegna tsara mihitsy zany Armela. Zao izy eh, mila miseho pasitera mihitsy antsika roa Armela. Amin'igny izy tegna tsara tena tsara mihitsy de aroso zany raharahantsika Armela, mandeha any amin'ny pasitera antsika roa. Eh areo ede sambatra satria ho anare ze fa hitrike am raharaha ny tokatragno zegny nefa zay tô mbola tsy hay olo angala vady. Aza matahotra amizany na ranabavy fa mbola ho avy anie anjaranao. Avy eo ankigno ambavaka koa Andriamanitra mahay raha jiaby. Fa ataovy am finoagna le vavaka ataonao ranabavy e fa aza tatafoagna fogna. Ka zany mihitsy ranabavy nahatonga an'i Petera hoe tsy nahay an'i Kristy tamin'izany fotoagna zany. Satria baka izy ranabavy e, tsy nino mihitsy izy hoe io tafaboaka amin'ny jaliny io Kristy. De teo moa izy voatery nagnano sary tsy nahalala ny mpianatra Jesosy zany. Ka noho izany ranabavy e, aza atao ohatran'izany mihitsy fiaignanao. Fa minoa anao, managna finoagna. Eh, regninà zany Raissa oe! Fa mbola ho avy fogna anjaranà. Ody ato! Oa zany. Azovy ko olo magnonkogno mafy be zany. Ah mandroso eh, mandroso. Oh oui. Zy more. Agninao tô, agninao tô e. Tsy enah mavaiafy tô za olo manambady an. Indra mba ninihanare mandeha antragno anah toy. Zah tsy mahay zany Frederic e fa zah mila mikoragna aminah ndraiky zanak'anah. An! Ary ataovy malakilaky koragnanareo e! Sao takatra madame ko avy magnano bazary avy agny lasa miato ko zay aveke. Zao izy e, hitanao zanak'anah i hagny tsy zao zany Françoise ndeha sase io ndeha dôko aminah akato zy fa izy akagny fa commence hagnano lalahy sao de bikibikipy fahatany akagny za ve hazon-drahanah. Hein! Ino koa moa Françoise totry tsy manjary be tanà zany an! Zany marina araka anah tagnatin'ny tragno tô tato zany? Anah zany mbô tsy mandinika e! Anah zay fa tsy agnilan'ny mamanao sy agnilan'ny papanah. Izy koa misy raha magnanjany batainah problème anah fa zah tsy fikarakarana anao. Ziko ny papa tsy sitrapoka hagnantô e! Fa mama mbô magnano. Izy eke kony tsary mandre an-tragno e, mandeha fô miboaka fogna isak'aligny, avy eo mipody avy agny minday lalahy isan-karazany agnatin'ny tragno ake. Tsy hainà olo avy e, tsy hainà malany, tsy hainà mahia. Za Françoise ankilikilifahinao ake de anà magnano ny fahagna ndriky avadikinao aminà? Za ndriky nagnano raha magnanjany? Tano zany kanà Frédéric e fa za tsy mila i mandeha an-tragno anà akagny. Raha azoko tsara hein! Zany cadeau vanda ary zany ka piso kary. Raha tanà zany izy arany zanakanà io mazava zany anà zalaka ty tegna olo tsy manjary anao e a anà zany mampianatra zanakao de anà raha tsy manjary dikan'izany zany anà olo tsy manjary anao tsy maintsy torika anà ataovy tsara agnaty saignanà zany. Ino ma idirako amizany Frédéric zanakanà fa kotrakotra karaha anay anà tena sady tsy nanambady nanandregny zah toetry nafa koa izy narahiny oe zay izy e zany cadeau vandagna marigny tarmike zanakà fa nareo roa mahay miara miaigna eke fa zah hody. Andraso malôha, ologno zany moa olo manakory, manakory pôzin'ologno zany akao? Agny misy lalahy zay mivarotro yaourt à boire bazary ka. An! Eh eh! Olo mitady vôla bôka zany. Ke fagnontaniagna apetrako aminà Françoise, tianà moa olo zany akà sa manakory? Ehe papay tsy tiako eh! Izy raha magnome vôla zah fogna aleky. Dikan'izany bôka hitanà tragnon'olo zany akao? Ia papa, izy ka tsy manambady lasiteky. Zao izy ramamany, alefaso am tragnon'olo zany izy de angala vola ko ingahy io de tanàna mipetraka akagny izy e, ambilaza re mifanambady agny, zany boka raha tadiaviny zany. Humm sagnatria ny vava. Za kony papa mbola mianatra e, za tô fianaragna anahy tiantiako tsy diky zay izy ko raha magnome vola za raha alaiko fô mô izy tsy tiako aby e, za ehe za aza forcenareo amizany, za tsy andeha papa e. Nda alefagna vola tianare alegny aminazy zany. Mazava zany ramamany e, tegna mazava. Mandehana am tragnon'olo akagny enao, angala vola izy. Avy eo aminjay zanakah io indeso mipody mipetraka aminao agny. Ato anie ambarako anao tsara madamo tsisy tany pitrahana io ato, tegna marigny. Oa Frederic, tsy vadinao hely mbô miteraka hely na magnano raha magnan'io. Tsy vitan'izany ary eo amin'io tsisy zaza. Zanaka nateraka anah Frederic atakalona vaiavy tsy miteraka be magnan'io. Mbô ampodipodiano hely fagnahinà Frédéric moa sao de voan'ny hody mahery enà io eh! Sa mandinika antitrantitry koa izy avy eo mandeha mizaha tovovavy mbola tsaratsara akagny koa, nagnanjany baka natana zah ty, hitanà zah koa fa reraka igny nisarahanà. Matsintsiny anao. Avy aminà fa nampisaraka antsika io. Anà nivolagna tsy manambady, tsisy niteraka. Nefa anao efa vadin'olo avy tagny. Isoeky nagnan'igny anie zah tsy nampiakatra anao e. Anà amin'io mbola navantoka tsy miteraka ozy anà, nefa anà fa nageda zanaka be io. Tegna olo mankalefaka olo mitsy anà. Zao izy Frédéric e! Mbola misy andro fogna itadiavana zanak'anah tsy tia anah to. Ary za atao tsy ampanambadianako lalahy mivarotra yaourt à boire zany. Aleo tsika Françoise. Vadinaka ato amin'io karaha poulet dessert sady tsy miteraka tsy magnano tody binofotry be ke. Hein! Binofotry be moa tsy atakaloko anao. Anah anie olo mpamitaka e! Sady tsy haiko raha mba mandeha nareo mandeha aminakahy to. Mandeha nareo mandeha haigna. Binofotro fa binofotro. Ary zao izy papa e! Za ze tsisy lera nipodipodianako aminare toky nandeha mangery kony tsy etako e! Ary za any lera ne nahantitry kagny za tô tsy karakara nama antera amin'iny toboa fitrotroka anahy fôna. Hein! Efa nifindra aminah koa baka le vavavavan'i mamanah io. Losiko re mandeha agny. Ya, misaotra anah mandresy havy nandeha nagnatitry vôla tô, ary voaraisy tô ary voasoniako taratasy. Ary magnontany anah za Françoise, alôha ka mandresy handeha hagnaraka azy anah sa hijanogno aminaha akato? Agnontany anah ady za mama, ampy ray tapitrisa tsara be ndriky vôla namezanay anah i. Aiza tô ndre ndriky tegna ampy e! Andeha za mama, andeha hanambady azy. Hiaraka zay hagnano velon-tegna amin'ny yaourt à boire zany. Satria velon-tegnan'ologno, mandeha avy amy kely indrindra zay vao migedageda. Koa hainay o mitantagna fivarotana yaourt à boire i, tateky agny, lasa mizaha ologno zahay hivarotro yaourt à boire anay. Lasa zahay koa mianjonkajogno an-tragnonay ka o tsy mitapegny andro. Ya zandriko ô, alô dôha reo e! Fa zahay tô ndraiky mbola mitôzotôzo môramôra amy fianaragna tô. Ya, misaotra anà ndraiky zoky fa joroà hanjary fogna zay ndriky ragnanà fa nare ndriky mama ndriky zay tsy agnarinare fa agnampy anare mivelon-tegnanare, ndrindra ekôlazinà zay e, afaka hiantoka ekôlazinà zany, zany misy aminay vôla zany, ary za ndraiky minenigna anà, anà kô tafita amy fianaragna anà, fianakaviagnantsika rôhô todiho alôha e, efa hitanà bôka zoky jalintsika zey. Papa ndraiky mama edy igny afa mikoragna hely mimaly fogna, mikoragna tsara milamigny. Fa fianaragna anah malôha hatreto, zahay malôha hiantoko azy e. Aza mangatangataka raha amy mama be aminay tô fôna mangataka. Eny ary ray aman-dreny Mamy Françoise e, feno dia feno koragnanareo zay. Tsofy rano zay fanambady ny tokantragnonay fa tsara ilay nahazo. Tsofiko rano anareo e! Mitsodrano anare za. Enga anie mba hiroborobo ny hasanare, hirin'olo re fa tsy hignir'ologno zanako. Anomanaranaka avy amin'izay ny lamban'akoho faty sarahanare. Zay amegny lalagna nare manjary mandeha. Hehe, misaotra betsaka mamy e! Aleo za Françoise hitondra lambanao koveta reto fa reto tsy tondranao. Zao izy ravinanto e! Mbola zaza zanako igny e! Aza raha agnefana azy mbola zaza zany moa mbo ampianimpianaro izy am resaka velon-tegna. Aza matahotra anao mama efa haiko raha jiaby zany e. Tegna naresaka aloha tsaborantsy Carmela oe, tegna marigny zay zany. Vita fisoratagna tamin'ny commune de nankamasinigny tam-piangonagna koa le raharahantsika. Ah! Léopold, za koa nieritreritra koragna natana tam bar igny, sambarako vandinà fogna igny. Ah! Zao izy ry Milao e! Tsy vonoky anah fa fahotagna kony zany mavandy zany e! Tsy azo atao am fiainagna toy agny mamitapitaka ologno. Eh eh! Za baka fa mailmail fogna fa lalahy amizay ke tsisy nanjary. Eh eh Léopold eh! Za baka fa mailmail fogna fa lalahy amizay ke i baka afa presque mavandivandy aby akamaroany. Ya, diako tamizigny anie ry Mela ô, efa tsika agnentigna olo jiaby le mpamitapitaka olo regny e, le mpandeha amy bar le mandry amy bar mivarilava amy toaka regny tegna zany mintsy tsika diako amizigny. Ary tsy onjoko fogna ry Mela ô vita raharahantsika igny. Ary zaho mino sy matoky ry Mela ô, mbola hainao aby namana jiaby le mpagnano asanare talôha regny, ke agnentigna azy regny diantsika, anà mba magnentigna zare koa mba hiala amy raha magnandregny. I koa moa raha izaho eh namana azy io ô, ambilafaka izy miaraka mipetraka amintsika akato, tragno malalaka tô, he beo izy tsy maintsy mbola hita anjarany fogna izy, ary he beo izy ry Mela ô, tsy maintsy mbola hita anjarany fogna izy amin'olo fiangonagna araiky amintsika akao, olo jiaby akabaka mivavaka aby, ary mba tiako koa izy zany miaraka amin'olo mivavaka koa. Ehe, isaoragna feky kony nareo eh, mbô nagnavotro za tamin'ny fiaignananakahy zagny. Ary izy koa tsy namagna taminah zah ry Mela o, tsy nahita zavagna be magnantô zah. Ary isaorako koa anah Léopold ah, satria ho anah olo ny Andriamanitra marigny, aza matahotro anare fa tsy maintsy hoentiko ambavaka zegny ny anjarako. Kay manankory zany atsika Léopold? Hiaraka atsika isak'aligny andeha agnentigna tanora mitovy atsika hiala amin'ny zavtra mahadomeligny? Eh! Tsy tsy voatery zava-mahadomelina foana izy ty ry Mela e! Mba hialagna amin'ny fitondran-tegna ratsy koa agny zareo agny. Tsarovy tsara foagna ry Mela ô! Efa tsy ampy fialamboly zany tanora amizay fa efa mivarigny amin'ny zava-dratsy aby presque jiaby. Firifiry moa agny ry Mela ô! Misy zaza madiniky mpianampianatra regny mbola tsy ampy taogno efa migiaka toaka, mivaralava amy sigara. Ary tsy vitan'izany koa o, firifiry koa regny tovovavy le mbola mipetraka amin'ny ray aman-dreny mbola mianatra regny tsy ampy tagno de efa be kibo. Dikan'izany raha tiako koragnina ry mila o, tsy vitan'ny ray aman-dreny foagna zany fitezagna to fa antsika mpivavaka koa mba afaka mandray anjara. Zany ry mila o adidy napetrak'Andriamanitra amintsika de tsy maintsy tanterahantsika zany. Ehe, mbô mitodika aminareo tovovavy zah zany amizay key. Haiko atsika tanora ary haiko koa atsika mbola matanjaka kay hagnenjikenjiky la vie zany. Ary la vie tô tsy mety lanina na ndeha ho aiza na. Haignina fogna ko ny reraka e. Fa raha tokony dinihintsika fogna magnankôry zany ny ho avy. Indrindra indrindra ny fiaignana agny ankoatra. Koa misy fijaliagna mandalo am fiaignana mbo ankigniny amin Andriamanitra zany. Ary tsy vahaolagna fivarotantegna zany fa zy ko ny tempolin'Andriamanitra e. Ah! Tegna marigna be raha jiaby koragnina teo igny ravady. Ary enà zany anie mba fa mahay fogna ry melahy a! Amin'ny magnaraka ry melahy ô, zao izy, afa tsy vaiavy fogna zany entaninao amizany fa mbo any lelaha. Ampianaro baka zah Léopold fa zah tsy mahay magnentagna lalahy e! Ho antsika jiaby lehilahy ndreky mba mahatsiarova tegna zalahy e! Aza mitorogno angovo am fiainagna fa mba tsinjovy ihany ny ho avy e! Anao io anie tsy hitanjaka mandrakizay e! Anà baka hoe ko mitorogno angovo be fogna am fiainagna toy, ataovy hevitry mampitsiry volo fotsinao araiky fa io tsy vitanà zany. Tiako volagniny amizany magnanzao, aza mamitapitak'ôlogno, aza ratigny amin'ny zavatra mahadomelina haigninao, ary tsy vitan'izany koa hajaia vady aman-janaka, fa ny tokantragno matahotra an'i Jehovah maharitry mandrakizay. Ma! Tegna tsy haiko diso hevitry za raha izagny e! Nagnino moa na Raissa? Ma! Hitanà bka vadinà ite tsy haiky niriko be zay. Ary tsy haiko natako amin'ny fanaovagna azy lastikiny. Hum Raissa! Toetraigniny koetra, aza ampidirigny agnatin'ny tragnona ato, aza tatao akato lesy te zany fa tsy tiako. Vadin'ny namanà ngiahy mbola saiky natiavigny fogna, saiky nama madiky zaha. Ehe, na dia mbola tsy voaboakako aminareo fihetsiky sy ny fiteniko, Aleo ajanogno zagny e, tsy etako eky. Ary mifona aminà za Léopold, mifona aminà koa za ry Mela. Eh! Ia, resinay ndraiky fifonagna anà Raissa. Fa na zany na tsy zany izy na dia nitsiry tao agnatin'ny fônà o resaka fitiavagna zany, tsisy lerany ho tanteraka. Satria baka manjary diso fiaignana anao.